Niantso amin'ny hisian'ny fitoniana eto amin'ny firenena kosa androany ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina nandritry ny kabary fanokafana ilay hetsika manasongadina ny sehatra toekarena foaraben'ny indostria. Nampanantena ihany koa ny filohan'ny Repoblika fa hitondra fanatsarana eo amin'ny sehatry ny fampianarana ny tenany. Niantso ny tsirairay hiara-hiroso amin'ny fampandrosoana ary hikatsaka hatrany ny fandriampahalemana sy ny fitoniana ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina androany. Nisy araka izany ny fampanantenana nataony amin'ny fanatsarana ny tontolon'ny fampianarana sy ny fanabeazana eto Madagasikara. Je compte sur la participation de vous industriels investisseurs ainsi que sur votre engagement à continuer à transformer nos ressources pour satisfaire le marché local et viser les marchés extérieurs. De son côté, l'État mettra tout en œuvre pour mettre en place un cadre légal, comme on l'a toujours dit, légal et réglementaire, correspondant aux valeurs de bonne gouvernance. L'État mettra tout en œuvre pour améliorer l'environnement global des affaires à travers la stabilité économique et politique et la meilleure gestion de la politique monétaire. L'État mettra tout en œuvre pour améliorer l'environnement immédiat des entreprises et mettre en œuvre une concurrence saine et renforcer les capacités institutionnelles. Et comme ça a été dit tout à l'heure, l'État mettra tout en œuvre pour accorder un cadre d'investissement, un cadre fiscal incitatif dont le secteur a besoin. Hisy araka izany ny famatsiana fitaovam-pianarana na ny kit scolaire ho an'ireo mpianatra malagasy miisa 3 tapitrisa, raha ny nambaran'ny filoham-pirenena malagasy. Antony niantsoany indrindra ny mpampianatra FRAM mba hanohy ny asan'izy ireo, satria tsy hijanona amin'ny fampidirana ireo mpampianatra 1000 tamin'ity taona ity ihany ny fitondram-panjakana fa hitohy miandalana izany. Ao anatin'izay asa fampandrosoana izay ihany dia nanamafy ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina fa misy ny hetsika fitsinjovana amin'ny lafiny ara-tsosialy tahaka ny fametrahana ny asa tany maro izay ahazoan'ny Malagasy an-tapitrisany tombontsoa ato araka ny nambarany.